Salut salut daholo. Hitondra fanazavana kely aho mahakasika an'le franc maçon, franc maçonnerie a, satria zavatra hitako amin'ny facebook a, tena diso be a ny fandraisan'ny gasy an'le franc maçonnerie. Eritreretin'ny gasy fa tena hoe asan-devoly ny franc maçon no manao sorona olombelona mamono olona io a, de afangarony amin'ny illuminati a, de aleo azavaiko hoe inona le franc maçonnerie. Ka le izy koa normal koa ny gasy raha hi-diaboliser an'le franc maçonnerie satria ny gasy kristiana. Ka ny katolika tena tsy tia maizina le franc-maçonnerie. Azavaiko ny antony rehefa avy eo maninona ny katolika, ny eglizy katolika zany tena tsy tia mihitsy an'le franc-maçonnerie. Ah, inona moa ny dikan'le hoe franc-maçon? Le franc-maçon de Olona niasa ry zareo ireo taloha le mpanamboatra cathédrale reny, cathédrale reny zany zareo, zareo manana fahaizana manokana amle fanaovana cathédrale de miaraka zareo a franc ohatran'ny hoe frère de de libre koa no tena dikany ka ny origine zany de miteny anglisy hoe freestone mason le freestone zany a inona moa zany Ohatran'ny hoe vato, vato azo travailler-na. Ah, maçon dia fantatrao fa hoe maçon. Dia ny tenin'Andriamanitra hoe franc, maçon, free, maçon, dia zareo libre. Zareo zany tsy voatery mijanona amin'ny atelier fa tsy maintsy eto ny miasa fa mandeha manamboatra cathédrale-n'olona any izy. Dia avy eo mandeha mifindra ary izy, dia mandeha mifindra ary izy là où on a besoin d'eux. De zay mahatonga an'zareo hoe libre, le franc maçon libre ein, de miasa anatin'le pierre zany izy. De tamin'ny voalohany a de zareo samy maçon ihany no niaraka, lasa hoe confrérie zany, hoe ianao zany ohatra samy samy mpiasa amin'ny cathédrale ianareo de miaraka maka ary miaraka maka ary, lasa fikambanana le izy. Fa taty aoriana tany amin'ny dix-septième siècle, tamin'ny dix-huitième siècle amizay a de misy olona tsy maçon akory, tsy mpanamboatra cathédrale, tsy inona moa zany, tsy maçon cathédrale akory a no miditra anatin'ilay fikambanana de tazomina foana le anarana zay, ka ny miditra anatin'ny fikambanana de olona mety ingénieur, architecte, médecin, olona isan-karazany amin'ny milieu isan-karazany no miditra anatin'le le inona moa zany le franc maçonnerie, de ny objectif anatin'le izy a resaka développement personnel. Initiatique le izy hoe ampianarina zavatra zany ianao a mba hahatsaratsara ny personnalité nao, philosophique le izy a, religieuse le izy a, de raha ohatra hiteny hoe ah religion le franc maçonnerie a, de hiteny ny katolika ah tsy religion satria ny aminy a rehefa religion zany de manompo olombelona. Manompo Andriamanitra ohatran'ny hoe Jesosy, ka zay mihitsy tsy fankahazo amin'ny katolika sy ny franc maçon satria ny ny franc maçon de fivavahana ny azy fa misy hoe manaiky izy hoe misy ny grand architecte hoe namboatra ny zao tontolo zao zany de misy ohatran'ny eritreretiko fa tsy voatery hoe Jesosy, ka zay tsy finoana an'izay Jesosy zay fa manana zavatra inoana hafa. Dia tsy mety amin'ny katolika izay. Fa ny tena tsy itiavan'ny katolika ny franc-maçonnerie dia tena hainareo any fitiavan'ny inona moa zany fiangonana vola. Be dia be ny aristocrate zany an, miditra amin'ny franc-maçon nefa ireny tena donateur, ireny tena manam-be vola. Ka raha vao ohatra ka miditra franc-maçonnerie izy ka tsy miala le catholicisme dia perte be ny eglizy. Dia diabolizan'ny eglizy dia enjehin'ny eglizy le franc-maçonnerie. Zay ray, le resaka vola io. De faharoa manaraka an'izay a, de ty le franc-maçonnerie a, le franc-maçon manao misy rite, misy rite ataony any amin'ny temple an'zareo any a, any amin'ny fikambanana zareo any manao rite zareo a, de zay zavatra zay a no lazain'ny katolika fa diabolique. Satria rehefa manao rite zany religieux zany a, de tokony hoe le fanamasinana ino hostie, communio ohatr'izany ny ny eritreretiny ny katolika fa raha vao misy olona manao rite hafa de forcément satanique, diabolique fa io fikambanana io de aoka hazava aminareo a fa io fikambanana io a manao oeuvre caritative zany hoe manampy olona io. De misy miresaka hoe ah ny président anatin'ny franc-maçon zao sy zao sy zao sy zao, reny initiative prof personnel reny fa ny objectif amin'ny franc-maçonnerie de tena anatin'le inona moa zany fraterni- fraternité zay. Fa misy zany an ny olona influent satria ao anatiny ao misy médecin, misy ingénieur araka teniko teo, misy olona avo lenta, de misy réseau ao anatiny ao, tissé réseau satria mifankafantatry ny olona iny an, de ohatra manana place any amin'ny any fitsarana, manana place amin'ny politique, manana place afaka manao lobbying sy retraretra, de zavatra zay an no tena tsy itiavan'ny olona azy. Zay ny retin'olona anazy diabolique ary ny tena tsy itiavan'ny olona azy de le hoe ohatran'ny hoe manana réseau zareo a ary sarotra idirina be ao, miditra amin'izany loge na franc-maçonnerie zany ianao a tena manao enquête be zareo a, tena tsy zary tsy ataon-jareo momba anao a, de zay vao raisiny, de ny maha samy hafa azy amin'ny fivavahana De ny ny zareo zany rehefa te hiala anao de mahazo miala, miditra anao sahirana be fa rehefa hivoaka anao ah androany aho zany tsy hanao intsony de tonga de mandefa taratasy anao any amin'ny chef de loge de de vita, ah fa ny amin'ny fiangonana man de fiangonana mantsy raha vao tsy hitahita kely anao de ah zao zao zao, ah le hiala amin'ny fiangonana tsy amelany mihitsy anao raha hiala ao, zay maha samy hafa azy, de manao fanampiana olona zareo, manao fa asa fanasoavana zareo, mampi- mampiasa ny influence zareo any amin'ny politique na ohatr'izany. Na ohatra hoe misy zany ohatrany hoe sasany ohatrany hoe misy crime ohatrany e, de le olona mi-revendiquer hoe franc maçon manao an'le izy. Zay le izy ry zareo fa de sûr sûr daholo e.